Eo amin'ny taranja baolina kitra fa mandeha ihany koa amin'izao fotoana izao ireo baolina eny anivon'ny fokontany maro isan-karazany eny, ka ny ho resahantsika voalohany eto dia ny fiadiana ny tompon'ny amboara eny amin'ny Sabotsy Namehana eny, izay karakarain'ny fikambanana mpikitra moa izy ity, ka anisan'ny mandray anjara amin'izany ireo ekipa zokiny maromaro izay efa mpandray anjara amin'ny fiadiana ny tompondakan'ny ligin'Analamanga eo amin'izany baolina kitra sokajy zokiny izany. Tsara toerana ny Cheminots, izay no azo ambara, satria dia tamin'ireo lalao efatra nataony dia mbola tsy resy mihitsy izy ireo, ady sahala indroa sy fandresena roa. Hofintinina aminao ao anatin'ity fanadihadiana ity ny lalao izay nihaonan'ny Cheminots sy ny SGDM omaly tolakandro tetsy amin'ny kianjan'i Sabotsy Namehana. Tsara toerana ny Semino eo amin'ny fananana baolina kitra izay karakarain'ny fikambanana mpikitra eny Sabotsy Namehana eny ho an'ny sokajy Vétéran Super Vétéran amin'izao fotoana izao. Tamin'ireo lalao efatra nataony dia mbola tsy resy mihitsy ny ekipan'ny Cheminot fa resena roa sy ady sahala roa no vitan'izy ireo tamin'izany. Omaly asabotsy ary ity lalao arahantsika amin'ny sary ity dia ny fiatrohan'ny SGDM manao akanjo maitso amin'ny sary sy ny Cheminot manao akanjo manga. Nisaraka ady sahala iray no iray ny roa tonta. Teo amin'ny fizaram-potoana voalohany dia efa nitarika tamin'ny isa iray no aotra ny SGDM. Teo amin'ny fidirana faharoa dia nanova tetikady ny Cheminots ka nampiditra ireo mpilalao tompon-toerana. Nahatafiditra baolina tamin'ny alalan'ny coup franc ny Cheminots nahasahala ny isa tamin'ny alalan'ny Babali, iray no iray ny isa. Nanomboka teo dia nifamaliana tanteraka ny fanafihana na ho an'ny andaniny na ho an'ny ankilany. Tsy nisy nety nahatafiditra baolina mihitsy nefa hatramin'ny 80 minitra nilalaovana. Ny Cheminots no tokony no nivoaka mpandresy tany amin'ny minitra farany rehefa nisy ny tolotra tsara avy any amin'i Babali kanefa dia tsy nety ny famaranana teo amin'i Josis Sissi ka dia tsy tafiditra izany baolina izany. Dia nisaraka ady sahala iray no iray izany roa tonta tamin'iny fihaonana iny. Fa.